navoakany zareo daholo ny olona tao anatin'le magasin, de nantsoina le directeur handray azy. De izy vadiko hoe tena j'étais vraiment gêné hoy izy a, tena tsy hitako intsony ny nataoko a, de nividy zavatra collier ray ray fotsiny aho, de mody nijerijery akaikaiky de nivoaka niverina tany amin'ny hôtel. De za hoe misaotra anjareo amizay tsy lany ny vola. Kanefa anontanino anontanino zareo zany a, inona hoe ny zavatra hoe tena tianao mbo jerena hoe saika hividy dite sinoa ohatran'izao. Vao tonga any a, vao tonga any amin'ny hotely de efa ao le dite miandry azy eo. Ka hitanareo zany fa ils suivent. Tao amin'ny banquier zany a, dia miresaka Ivato zany miresaka amin'ny sinoa anankiray teo Gosny, membre du parti communiste influent io, dia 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 mba saika resaka zany ny madamako hoe ny vadiko anie ohatran'izao sy ohatran'izao, dia hoy izy taminy hoe efa fantatro par cœur daholo ny fiainan'ny vadinao madama. Gaga zany ny vady hoe Eh, fantatra fa fantatra ianao tary, fantatra ianao ohatran'izao. Zany manaporofo fa le pro zavatra roa tany amin'ny magasin an, tsy nisy olona anankiray hono ni-respecter rehefa hoe navoaka mba hidirany le vahiny ao zany. Zany le discipline de zava-dehibe mihitsy any amizareo. C'est vraiment za tsy mba mahita olona hoe miroso be tena zara amizany fa zavatra rehetra de miroso am lalany dolo.